mahafinaritra ny tombandriamanitra. Arabaina avokoa ianareo rehetra zay fa eo ampototry ny radio. Hoy aho aminareo, ny tompo zay nitaona anareo mba anaraka zao fandariny izao. Izany hamangy anareo ka hitondra fanafana sy famonjena ary fitahina ho anareo ny teniny zay ambarako aminareo androany. Ny afatra entiko anareo amin'ity andro anio ity dia afatra mikasika any amin'ireo olana entin'ny fo maratra. Ny olana entin'ny fo maratra. Fampianarana mikasika am'izany no resako androany. Aorian'ny fanazavana ataoko dia anao vavaka fanafana ho anareo manokanao. Miomana ho am'izany fahasoavana izany. Ny azoko antoka, raha minsy mandray tsara an'izao afatra hitako zao ianao, ary raha mangetaetany ho afaka, dia ho afan'Andriamanitra tokoa ianao, anio dia anio ihany. Ho afan'Andriamanitra fonao maratra, ary ho ataon'Andriamanitra lasa fo vaovao ny fonao. Ary zay fonao lasa vaovao zay no hitondranao ho amin'ny fahombiazana sy fandresena ary ho amin'ny fiainana mety amin'izao taona dia avintsika izao. Ny fo maratra mantsy manakana an'Andriamanitra tsy asa, fa ny fo voadio, fo vaovao dia mitondra fahombiazana sy fandresena ho iaho. Miomana ary ianao ny andray an'izany fahasoavana lehibe zany. Zao azy, andao anao vavaka aloha isika, etsika mametraka an'izao afatra izao hoe ho an-tanan'Andriamanitra. Mivavay ihany koa anefa ianao mba hiteny aminao ny tompo. Andao aza hiaraka anao vavaka isika. Rainay tsy to, rainay malala, rainay mandrakizay. Dia raina sy ankalazaina ianao ary omena voninahitra. Misaotra ny amin'ny afatra androany zay asainao etiko. Satria tianao izay zanak'olombelona. Tianao re olona zay fa eo potrin'ny radio. Anehoanao fahasoavana izy androany. Hovojenao re olona zay manana fo maratra amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Eny ary tompoko. Minsy matoky aho fa efa tena liana ianao ny andre ny afatra entiko. Araky ny fanambarako tery aloha, anazava aminareo mikasika ny amin'ireo olana ento fo maratra aho androany. Andao amaky Baiboly isika, araka ny voalaza ao amin'ny Jeremia 17:10 hatramin'ny 10. Toy izao ny voasoratra. Ny fo dia mamitaka mihoatra noho ny zavatra rehetra, sady manana aretina tsy azo tranony. Iza moa no mahafantatra ny aminy? Zao Jehova no mpandinika ny fo sy mpamantatra ny vo, mba hanomeny ny olona rehetra araky ny aleny avy dia araky ny vokatry ny asany. Ripian'ny malala. Maro amin'ny olona no manana fo maratra. Maro moa no antony mahatonga an'izany. Fa saingy zao, tsy hain'ny olona hoe mitondra olana ho azy, ary olana amin'ny karazany fananany fo maratra. Ny fo maratra tompoko dia fa olana manokana. Kanefa tsy mijanona amin'izay olana mahazo anao zay lay fo maratra, fa mbola misarika olana hafa ihany koa izy. Ny olana voalohany eto fo maratra dia ity: ny aretina. Anisan'izany ny areti-po. Anisan'ny aretina tena mampahory sy mampijaly olona nefa ny areti-po, ary aretina sarotra sitranina. Ny Baiboly rahateo moa efa nanambara an'izany. Olona eo amin'ny Jeremia 17:7 le novakina teo, ny fo dia mamitaka mihoatra no zavatra rehetra, sady manana aretina tsy azo tranony. Raha ny Baiboly no milaza an'izany dia zay mihitsy zany ny areti-po. Ory sy mijaly tokoa ange ny olona marary eo amin'ny fo e. Misy fotoana azy le olona marary eo amin'ny fo mihitsy ny fanentanana ao amin'ny fony, ary mahazo mivatany ray manontolo mihitsy azy le fanentanana eto fo marary. Tsy resany intsony ny fiovan'ny endrika amam-bika mahazo an'le olona marary fo, fa mivontovonto sy mibinabina mihitsy ny tenany ray manontolo. Lasa misy rano mihoatra ny tokony ho izy ny vatan'ilay olona. Mijaly zay no marina. Fa ankoatr'izany, tsy maintsy lany vola amin'ny fitsaboana ihany koa ny olona manana aretina eo amin'ny fo. Marina fa sarotra sitranina areti-po, fa tsy mangina amin'izany ny olona, fa tsy maintsy mitsapo tena eny foana izy. Tsy resany intsony ihany koa ny fahakiviana sy ny famoizam-po mahazo ny fo sy ny sainy ny olona marary ao amin'ny fo. Olana daholo ange zany rehetra zany ripian'ny malala e. Saorana nefa tompandriamanitra, fa efa nanao teny fikasana izy fa hanasitrana ny olona marary rehetra
toy ny aretina rehetra mantsy ny aretina mahazo ny fon'ny olona ka azon'Andriamanitra sitranina afoma magaga ho tomp'Andriamanitra ao amin'ny Jeremia 3:telopolo indro tanterako tokoa ny fanasitranana anao eno sitraniko ianao ary asiako aminy ny aren'ny fiadanana sy ny fahamarinana ry mpiany malalo maraha tokoa vianao zay mandre anzo afatretiko zao inona lay aretina mahazo ny fo ve no mahazo anao ho iaho hoe aza kivy ary aza mamofo zany ianao azon'Andriamanitra sitranina anio de anio ihany zany aretina mahazo ny fonao izany raiso siekeo amin'ny fonao rehetra zao torehetra omeko anao zao efa fantatr'Andriamanitra tamin'ny elangeny fisin'ny aretina eto ambony tany efa fantatr'Andriamanitra toy zany akeo ny fisin'ny aretina eo amin'ny fon'ny olona ary efa nomen'Andriamanitra atsika zanak'olombelona mihitsy Jesosy zanany ho fanasitranana ny olona marary ahoana ao amin'ny baiboly raha nanazavany amin'ny Jesosy izy toy zao mivoasoratra ao amin'ny Asa Apôstôly 10:7 hoe fa kina amin'ny naran'i Jesosy lay teny Jesosy zay nosoran'Andriamanitra tamin'ny fanahy masa sy ny hery sady mandehandeha nanao sosy na sitrana zay rehetra azo ny herin'ny devoly satria Andriamanitra nomba azy noho zany mitonanao any ino fampamonjy sy mpamaolana ary mpanasitrana Jesosy ary mbola mitonanao any ino fa afaka no sitrana anio de anio ihany ianao zay marary afaka no sitrana anio de anio ihany koa ny fonao maratra sy marary oko fantatrao fa zao teny toriko aminao zao de misy herin'Andriamanitra miasa manasitrana ny olona mandre ny teny misy teny toy zao mantsy ao amin'ny bokin'ny Salamo 7:120 nandeha fa ny teniny izy mba sitrana azy ary nanafaka azy tamin'ny longo ny anjarany ny olana faharoa mahazo ny olona manana fo maratra ihany koa de ity sarotra amin'ny olona manana fo maratra ny mamela heloka olona isan'andro voatahiry ho maloto fo foana izy zay zavatra rehetra tsy nifanaraka tamin'ny sainy ka nataon'ny olona azy de tsarony foana ary terisina ao anatin'ny fony ao tsy takatry ny sain'ilay olona nefa fa mampijaly azy sy mitondra olana hafa eo amin'ny fiainany ny fo tsy mamela heloka sy ny fo maloto zany ange no antony mahatonga ny aretin'ny olona sasany tsy mety sitrana mihitsy na defa manao ezaka hitsabona tena aza izy na inona ezaka atao entina hitsabona tena rehefa ny fo no maloto tsy madio ary tsy mamela heloka de ezaka mosala ihany ny fitsabona atao azy tsy ho sitrana mihitsy ny olona manana fo maloto sy ny olona tsy mamela heloka ary tsy afaka ny anasitrana zany ny olona zany ihany ko ny tomp'Andriamanitra voasaka ny fo maloto ny fikasan'Andriamanitra nanasitrana an'le olona marary jory vavolombelona aminareo ao nisy roa vavy tonga tao amin'ny broko ny raha tamin'izy ireo de olona marary ao amin'ny tranonjaza efa natao ty olona marary ty daolo zay azo natao rehetra fa tsy netsitrana mihitsy izy efa nentina tamin'ny alala fivavahana ihany ko zany aretina nahazo azy zany fa tsy sitrana mihitsy izy efa roa taona no narariny araky ny fitantarany noho zany nataoko ny fanentanana azy mba hitodika amin'ny Jesosy izy no tomiko ihany ko izy ny ino fampanasitrana ny tombo Jesosy ary nataoko ihany ko ny vavaka ho azy mba ho sitranin'Andriamanitra izy fa izao tsy netsitrana mihitsy ity ramatoa ity indro isan-kerinandro izy no tonga mionamiko sy ametrako tanana fa tsy netsitrana mihitsy izy lany fanahy mihitsy ao tam'izany ary tsy haiko intsony ny tokony atao so ihany fa namangy ihany ny tompo ka natongahy nanontany ny tena tantara-piainana taorina zany vao fantatro fa olona maloto fo izy ny orona zavatra ratsy nanjo azy ariky fitantarany de maditra ny vadiny ary mitondra ny sipany ao an-trany misy azy ireo mihitsy ny vadiny masamika ato-trany miaraka amin'ny sipany ao amin'ny sambora misy azy ireo ihany koa ny vadiny ary masamy manao vava ratsy am'ilay tompombady mihitsy le sipany vadiny marobe mihitsy ireo zavatra ratsy tsy zakany fony teramatoa ity raha ny fitantarany no jerena tena naratra mihitsy ny fony no zany rehetrarehetra zany teo vo azoko
fa manana fo maloto sy fankalana ity Ramatoa Marary ao amin'ny tranonjazy ity. Ary zany fo maloto sy fankalana faratapony zany no antony natonga azy tsy netsitrina mihitsy na inona ezaka efa nataony. Ary mola zany fo maloto sy fo maloto zany ihany ko no antony natonga azy tsy nositran'Andriamanitra na de fa nanao vavaka araka zay tokony atao aza izay mpanompon'Andriamanitra. Tsy mety amin'Andriamanitra mantsy ny mahita olona manompo azy sy mitady azy kanefa maloto fo sy feno fankalana. Tsy mety amin'Andriamanitra zany, ary tsy afaka ny hamonjy olona toy zany Andriamanitra. Fantatra Andriamanitra tsara fa hiarany tsy rariny ianao. Fantatra Andriamanitra tsara ny fotoana natokanao manana fo maratra. Fantany zany fa izao foana mila manana fo madio ianao. Noho zany tsy maintsy notoroko hevitra izy, notomoko mihitsy izy tam'izany mamela heloka sy hanadio ny fony. Nampahafantarako azy ny voalazan'ny Baiboly, nomeko azy le teny nataon'i Jesosy tao amin'ny Marika 7:20 milaza fa tsy maintsy mamela heloka olona ny olona iray zay mila ny famonjen'Andriamanitra. Nomeko azy ihany ko le teny nataon'i Jesosy ao amin'ny Mateo 5:15 fa ny olona madio ampo ihany no afaka ahitan'Andriamanitra miasa sy mamonjy ary manasitrana. Tena noreseko lahatra ho am'izany mihitsy izy. Kanto tsy mety mihitsy izy satria fa tena naratra loatra ny fony ary tsy zakany mihitsy ny toetra naseny vadiny sy lay sipany vadiny. Tompoko, ekena fa tena naratra tokoa ny fonao noho ny ataon'ny olona anao, fa saingy anao ihany no anana olana ary olana mandramaty raha ohatra ka tsy vonina ny amela heloka sy tsy vonina ny anadio ny fonao ianao. Tamin'ny farany azy de nanaiky ihany ity Ramatoa Marary ity fa amela ny heloko ny vadiny sy amela ny heloko lay sipany vadiny izy. De raina ny tompo fa tena nanao ny asa ny fanahy masina tam'izany ka vetivety teo tena niova fo tokoa izy. Nitomany be mihitsy izy aloha taorina zany, de nahavita nanao vavaka izy ho fanadiovana fony sy ho fanesorana ny fankalana tao anatin'ny fony. Aveo nahavita lamela ny heloko ny vadiny sy le sipany vadiny izy. Endoko zao mihitsy ny tolombavaka nataony tam'izany fa vonina ny amela ny heloko ny vadiny sy sipany vadiny izy. Netony teo anatrehan'Andriamanitra mihitsy ny anaran'ireo olona ireo tam'izany. Akory ny zava-magaga rehefa nataoko ny vavaka fanasitrana anazy de sitrana tanteraka izy. Niala tao am'ilay aretina ratsy tao amin'ny tranonjaza. 3 andro taorina vavaka nataoko azy neona tamiko indray izy ary nijory vavolombelona fa sitrana tanteraka izy. Tena nampitombony finoko mihitsy ny fanasitrana magaga nataon'Andriamanitra ho an'ity vehivavy ity. Nampitombony finoko satria roa taona narary tao amin'ny tranonjaza ary roa taona nandera foana. Izy amin'io efa tena mahita tanteraka ary atahorany ho faty afaka andro vitsivitsy. Kanefa zay nambarako zay nositran'Andriamanitra izy rehefa nanadio ny fony sy namela ny heloko ny olona nanisy ratsy azy. Sambatra ny madio am-po Jesosy fa izy no ahitan'Andriamanitra. Nahita ny herin'Andriamanitra tokoa ity Ramatoa Marary nandritry ny taona ity rehefa avy nanadio ny fony. Ry mpiany malala, zao ihany koa ny fotoana natokan'Andriamanitra amonjena anao sy anasitranany anao zay marary. Inona nalay aretina? Manao ahoana fisehony? Manao ahoana ny heriny? Tsy vitanao ary tsy vitan'ny olona angambany nanasitrana anao hatram'izay fa zao kosa afaka nositran'Andriamanitra ianao. Toy zao ny tenina mpitoran'Andriamanitra an Jeremia mpaminany. Hoy izy amin'ny Jeremia 3:9 de eny ro tanterahako tokoa ny fanasitranana anao, eny nositraniko tokoa izy ary asiako aminy ny haren'ny fiadanana sy ny fahamarinana. Fa ny condition fotsiny de ity: avy alao ny heloko reo olona na nisy ratsy anao, na heloko reo olona na nafitoana anao. Eny na dia fanafitoana farany zay mafy azy no nazo anao de zany ihany. De zay ihany diovy fonao. Avy alao ny heloko reo olona na nisy ratsy anao ary esory ny fankalana. Diovy io natrehan'Andriamanitra ny fonao. Ahoana ho Jesosy? Sambatra ny madio am-po fa izy no ahitan'Andriamanitra. De mbola ny teny toy zao ihany koa aza Jesosy hoy izy: raha manao vavaka ianao ka eo anao no mahatsiaro fa misy olona anananao alahelo de velao ny helony mba ho avelan'Andriamanitra ny helokareo ka ho vonjena ianareo.
maraka tokariky ambe folo de fadimy amby roapolo no misy an'izany teny zany ry mpiany malala anao vavako anao ao am'izao famaranana am'izao afatra etiko zao mintsy matoky ao fa ho sitrana ianao raha no raisinao reo torevitra nomeko anao reo omena tompo voninahitra zay ny amin'ny tapany voalohany iny fa anaraka iray losika aorina zany de toizaka fampianarana eny ary tompoko misaotra nareo teknisiany zay ny am'izay ira nalefa nareo teo zay saotra tompoko misy matoky ao fa mbola anohy ny fanarana zao afatra etiko zao ihany ianareo araka nambariko tery aloha maro amin'ny olona no manana fo maratra ary zany fo maratra izany matetika no anisa fotry ny olana misy amin'ny olona maro tantarako aminareo mpanaraka zao fandariny zao fa sarotra vana ihany ko mantsy ny olana ety ny fo maratra fa ankoatrizay voalazy zay matetika ny zava-misy mahazo an'ireny olona manana fo maratsy ireny de ity nazo toerana ao amin'ny fon'le olona ny fanay ratsy ny anaran'ny fanay ratsy tafitra
ka nazo toerana ao anatin'ny fon'ny olona maratra lay fanahy ratsy antsona hoe fanahy favesarana. Ny atao le fanahy ratsy am'zany rehefa nazo toerana eo amin'ny fo izy de ny mitondra vesatra isan'andro ao amin'ny fon'le olona. Ino no ataony ianao? Ny ataony mitondra lahelo ho am-po, mitondra fakiviny sy famozam-po ho an'le olona nazahoany toerana. Tsy avela ny faly sy ravo zany mihitsy ny olona azo ny antanana. Raha misy fifaliana aza eo aminao de fifaliana mandalo fotsiny ihany, fa tena mibahana eo amin'ny fiainany de alahelo sy vesatra ho am-po. Ataony mitoka-monina mihitsy aza ndraindray le olona nazahoany toerana ao amin'ny fo. Tsy avela ny fangaroaro amin'ny olona ihany koa. Lay fanahy ratsy mihitsy no mibaiko an'le olona efa nahazo ny antanana ho amin'ny fiainana tahak'izany. Ankoatr'izany, to am'lay fanahy ratsy ny olona manodidina azy, to amin'ny olona mba ampitombo ny fanafitohinana mahazo ny fon'le olona zay ipetrahan'ny fanahy ratsy, to mba hitombo ny faratrany fon'le olona nazahoany toerana, to am'lay fanahy ratsy ihany koa ny manodidina mba anilikiliky an'le olona manana fo maratra, ary amin'ny farany ataony mamoy fo sy ataony mamoy tena mihitsy le olona ipetrahan'ny fanahy ratsy. Olana lehibe tahak'izany no mahazo ny olona efa azony devoly an-tanana. De raina nefa Tompoandriamanitra fa mbola azon'Andriamanitra vonjena foana ny olona tahak'izany. Mbola azon'Andriamanitra vonjena foana ho iaho ny olona tahak'izany. Noho izany avy alao eloka re olona na nisy ratsy anao na iza izany olona zany, ary diovy tanteraka ny fonao tantiarao manomboka androany zany. Ity ihany koa anefa misy toretra omeko anao, miverena amin'Andriamanitra ny fonao rehetra ianao. Aza mandeha rery tsy misy an'Andriamanitra intsony ianao. Ao ko tena metraka ny fiainanao eo an-tanan'Andriamanitra foana ianao. Ome toerana ao anatin'ny fonao Jesosy. Tongava mamonjy ny vavaka fanafahana ato anay fiangonana Refindrora kely ianareo. Ny antony tsy maintsy avoaka sy asorona hiala ao anatin'ny fonao ny fanahy ratsy mpitondra vesatra. Tsisy fivany zany ny fiainanao na de fa niroso tam'ilay dingana voalohany ho an' Jesosy azy ianao, raha tsy le fanahy ratsy mihitsy ihany koa ny miala. Zay mahatonga anay miteny manao hoe tongava mamonjy vavaka fanafahana ato anay fiangonana Refindrora kely ianareo. Efa nahita olona marobe no afan'Andriamanitra ao. Mino fa tonga ihany koa ankehitriny ny fotoanan'Andriamanitra nataony ho anao. Sitrapon'Andriamanitra ny hanafaka anao, sitrapon'Andriamanitra ny hanasitrana ny fonao maratra, sitrapon'Andriamanitra ny hanome anao fiainana vaovao sy tantara vaovao. Ko raha mety aminao de tongava tokoa ianao hamonjy ny fotoam-pivavahana atao anay fiangonana Refindrora kely. Tongava ny alahady, misy fidirindimy zay ny alahady amin'ny 9 ora, amin'ny 20 ora, amin'ny 10 ora, amin'ny 12 ora ary amin'ny 2 ora. Ka zay mety aminao am'ireo fotoan'ireo no vonjenao. Afaka miaona aminay manokana ihany koa anefa ianao. Misy mpanompon'Andriamanitra maro ato aminay, afaka mandray ianao zay mila vavaka manokana toy ny délivrance. Zay ny amin'ny tompoko, fanaraka hira ray losika, vita ny hira de ataoko ny vavaka ho anareo. Mino ary matokifa hiasa Andriamanitra. Anao vavaka ho anareo zay marary ihany koa ao, na inona ny aretina misy eo aminao. Magataka ny teknisantsika andefa hira anankiray. Silent,
eny ary tompoko misaotra ny tompo isika tam'izay afatra netiko zay misaotra ihany koa ny amin'ny nandefasan'ny teknisiana le hira ndao hivavako anareo aho apetrao fonao tananao raha afaka mandoalika anao tena tsara be mihitsy ary manana finoana fa amonjanao Andriamanitra androany amin'ny anaran'i Jesosy manao zao vavaka izao aho ho famonjena ny fanahy olona sy ho fanasitranana ny olona marary ndrindrindrindra fa re olona marary eo amin'ny fo Andriamanitra mamondraha fo amindreo olona ireo ianao ary noho ny am' Jesosy dia any ho fahasoavana lehibe re olondreo mba ho voavonjy ny fanahiny mba ho voavonjy ho afaka amin'ny aretina ny olona marary ary ndrindrindrindra olona marary eo amin'ny fo sy janona amin'ny anaran'i Jesosy manodidina ao ry aretina eo amin'ny fo miala roako ny devoly mpitondra vesatra eo amin'ny fo miala amin'ny anaran'i Jesosy miala amin'ny anaran'i Jesosy Andriamanitra natao vonjena daholo re olona ireo androany ary apetraka ampitananao tompo ny fotoam-pivavahana zay ataonay amin'ny alady zao ka zay ho afaka hoany de ahita ny voninahitra ao amin'ny anaran'i Jesosy no anaovana vavaka omena anao ny dera sy ny voninahitra mandrakizay sotra tompo halleloia amen zay zany tompoko ny afatra netiko anareo androany ka de mametraka ny mandram-piaona amanaraka indray tompoko samy ho tain'Andriamanitra avokoa sika rehetra